Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray an, mihaino ny tenin'Andriamanitra, mandray ny hafatra tsara koa omeny ny Tompo antsika amin'ity anio ity araka ny mofon'aina. Ao aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampiharezan'ny Fanahy Masina. Amen. Alarobia 18 martsa 2026, banjinantsika ireo hevitra manao hoe Mitarika amin'ny fandinihan-tena ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, fa mandrakizay famindram-pony. Aoka hanao izany navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo, sy nangoniny avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Amen. Misaotra anao zahay ry Ray no taon-jobily izao. Ireo asa izay natao hapetrakay mba ho anao. Ireo 50 taona niarahana niasa, tsy navelanao ho foana ireo ezaka izay voakasa. Mihirà ho an'i Jehovah raha mbola velona ianao. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotray ho anao Hirà. Izahay fa teo ianao, ry Andriamanitra Tsitoha, nampitombo ireo talenta izay niderana Anao Jesoa. Iezak'izahay anio ny hanatsara izay natao. Ka raha misy mitadino, eo ianao mihaino ny zanakao. Mihirà ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe Voninahitra sy dera no atolotray ho anao ry Ray. Mihirà ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe Voninahitra sy dera no atolotray ho anao ry Ray. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavana ô, misaotra Anao izay mitahiry anay, fa noho ny famindram-ponao dia velona izahay. Mankalaza sy midera Anao izahay noho izany. Eny manome voninahitra ny anaranao ry Andriamanitra Tsitoha. Ry Tompo tsara ô, mamelà ny fahadisoanay nataonay teo anatrehanao. Vonoy ny helokay, afaho izahay. Mangataka Fananao Masina izay hiasa mahery aty anatinay. Andraisanay ny antra Anao amin'ny alala-mofon'aina ho anay indray amin'ity anio ity. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay ny vavakay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Ezra. Ezra toko fahasivy, ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nony nandre izany zavatra izany aho, dia nandritra ny lambako sy ny akanjoko sady nandrobotra ny volon-dohako sy ny somotro, dia niperaka tahaka ilay torana iny aho. Dia nivory teo amiko izay rehetra nangovitra noho ny tenin' Andriamanitra ny Isiraely ny amin' ny fahadisoan' ny olona izay efa niverina avy tany fahababoana. Ary izao mbola nipetraka tahaka ilay torana iny ihany hatramin'ny fotoanan' ny fanatitra hariva. Ary nony tamin' ny fotoanan' ny fanatitra hariva dia nody ny aiko, ka nitsangana aho, sady nandritra ny lambako sy ny akanjoko indray, dia nandohalika nananatra ny tanako ho an'i Jehovah Andriamanitra aho, ka nanao hoe, Andriamanitro o, menatra sy mangahiahy aho raha miandrandra aminao, ry Andriamanitro o, fa efa nihamaro mihoatra ny lohanay ny helokay, Ary ny fahotanay dia lehibe nanakatra ny lanitra. Fa hatramin'ny andron'ny razanay ka mandrak'androany dia lehibe ny helokay. Ary ny helokay no nanolorana anay sy ny mpanjakanay ary ny mpisoronay eo an-tanan'ny mpanjakan'ny tany hafa, ho vonoin-tsabatra sy ho babo sy ho voaroba ary hangahiahy tahaka ny amin'izao anio izao. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Mofonaina vakina tamintsika teo ny bokin'i Ezra toko fahasivy andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Tantara milaza ny alahelon'i Ezra tamin'izay nataon'ny zanak'Israely veriny avy tany amin'ny fahababoana. Nitaona ho fandinihan-tena ny Tompo koa. Aza mandika ny didin'Andriamanitra. Izany ry havana. Aza mandika ny didin'Andriamanitra. Raha ny tantara izay voalazan'ny bokin'i Ezra dia nandika ny didin'Andriamanitra ireo vahoaka izay tompon'andraikitra tao amin'ny tempoly, toy ny mpisorona, ny Levita ary manam-pahefana. Mananambady vehivavy nanompo andriamani-kafa izy ireo sady nanaraka ny fanaon'ny Jentilisa. Voararaka lalàn'i Mosesy mantsy fanambadiana amin'ny olona tsy araka an'Andriamanitra. Nohamafisina eo amin'ny Testamenta Vaovao koa fa voarara ny olon'ny fanekena vaovao tsy hanambady olona tsy mpino. Ny fandrenesan'i Ezra izany fahalotoana izany no nahatonga azy nandritra ny lambany sy ny akanjony. Tsarovy fa ho fahotana natrehin'Andriamanitra ny fandikana ny didiny. Ny taona fandinihan-tena ihany koa ry havana ny Tompo ka dia mila mijoro hatrany ho amin'ny fahamasinana isika. Mila mijoro hatrany amin'ny fahamasinana. Tanàna masina no anaram-boninahitra niantsoan'i Israely. Eh, nilazana ny maha izy azy ny fahamasinan'Andriamanitra izany. Toy izany koa no voalaza aty amin'ny Testamenta Vaovao, nantsoina hiavaka amin'izao tontolo izao, ho firenena masina, voatokana hanao ny sitrapon'Andriamanitra ireo izay manaiky an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy. Midika izany ry havana, fa tokony hiaina amin'ny fahamasinana ny olom-boafidin'Andriamanitra ka hanana fiainana miavaka amin'ny firaisana Aminy. Koa aoka isika hijoro hatrany ho amin'ny fahamasinana ilay niantso sy nifidy antsika. Aza manaiky ho resin'ny ratsy, fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Saino izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay mitaona ho amin'ny fandinihan-tena noho ny fandikana ny didin'Andriamanitra ka hijoro hatrany amin'ny fahamasinana. Tompo ô, mivavaka aminao izahay, ho an'ny ankohonana kristiana rehetra, ho an'ny isam-baravarana, mba hanaiky ny fitondranao. Ary Ianao, Jesoa Kristy, no andia tsy hanapaka izany tokantrano izany, mba hahazoana ny famonjena, ahaizana miaina ny Teninao, ary mba hitondra fahasoavana ho azy. Ary dia mivelona amin'ny finoana indrindra koa. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Tompo ampiherezo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo sy kiola sy ireo sahirana. Atao ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray. Koa tanterao Tompo izay mahasoa ny mpanomponao tsirairay noho ny asan'ny fananao masina. Dia avoty ny firenenay. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy Mpanasitrana anay, izay nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona inona, fa aoka ny fihavanana sy fona mba fisaorana no entinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, sy mihoatry ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.